Izay no amin'ny vaovao fa eo amin'ny tontolo politika kosa indray no idirantsika manaraka. Nanao tatitra teo anatrehan'ny depiote ny asa vitany tao anatin'ny 2 volana ary ny asa hotontosain'ny governemanta Mahafaly. Fihaonana izay voalohany hatramin'ny nijoroan'ny governemanta. Vola Ravavy sy Tsira Kotoansoa no nitatitra ny vaovao. Tetikasa lehibe maro no tontosain'ny governemanta, araka ny nambaran'ny Praiminisitra Olivier Mahafaly. Anisan'ny zava-dehibe misongadina ny fametrahana ny autoroute mampitohy ny renivohitra amin'ny Toamasina. Vao vetivety noho ny fiaraha-miasa teo amin'ny Sinoa, fa governemanta Sinoa izany sy ny firenena Malagasy dia efa azo ny famatsiam-bola maimaimpoana hanamboarana autoroute avy eto Antananarivo mankany Toamasina. Zavatra goavana izany. Vola tsy ampindrafo fa vola omena maimaimpoana izay le hoe PPP, Partenariat Public Privé. Zavatra goavana izany. Ka hitantsika amin'izany fa miroso amin'izay fanatanterahana ny politika ankapobeny izay ny fitondram-panjakana. Mazava loatra, eo ireo fanamby araka ny teneniko fa tsy maintsy jerena ao anatin'izay fanatratrarana ny tanjona izany ireo ady izay noteneniko. Mazava loatra, misy ny ady atao amin'ny fahantrana fa misy zavatra anankiroa ihany koa araka ny teneniko teo hoe ady atao amin'ny kolikoly ary ady indrindra indrindra amin'ny tsy fandriampahalemana izay. Ezaka tontosain'ny fanjakana ihany koa ny famoronana asa, ny fampitomboana ny toekarena ary ny fampakarana ny fampidiran-ketra. Hiala ao Madagasikara ho sokotry ny oseana Indiana no fanamby apetraky ny governemanta. Hahatongavana amin'izany, maro ny ezaka vita hanatsarana ny tontolon'ny fananan-tany. Titre foncier, 1965 no vita. Borne miisa 235 no tafapetraka. Antontan-taratasy momba ny fandrefesan-tany miisa 665 no voazara. Voarafitra ireo plan local d'occupation foncière na PLOF izany, anaty 10 ireo ao amin'ny kaominina dimy ao amin'ny faritra Vakinankaratra ary miisa dimy ao amin'ny faritra Menabe. Anisan'ny nomarihin'ny Praiminisitra ihany koa ny fivoahan'ny Air Madagascar tao anatin'ny lisitra maintin'ny Vondrona Eoropeana.